Lavy tsikaretra rehetra vaovao tsara tarehy ihany nomenareo dia hoe ho an'ny olona saro-kenatra. Inona natao mba hialana amin'ny saro-kenatra? Voalohany dia todika ny ray aman-dreny malagasy rehetra. Ny famenaran'ny ankizy a dia miainga avy any amin'ny fitazanan'ny ray aman-dreny ny fosotra. Mbola hoazavaiko amin'ny tsipiriana izay zavatra izay fa ny atreto aloha resaka hoe menatra no hoazavaiko. Maninona ny ankizy ny lasa menatra? Alaina ohatra ity zavatra ity izany vera a, dia izy izao fa latsaka ilay vera, ohatra ny trotron'ilay zazakely a, dia latsaka ilay izy a, dia inona ny ataon'ny dada sinena avy eo? Tonga dia mivazavaza be dada sinena avy eo. Fa maninona vakiko tena? Avy tena ty ainga dia voakapoka pa, tsy mahazo anao an'io. Amin'ny manaraka mbola pikany makadino zavatra io dia pelipely andro ny pingapinga ohatra neny. Izay ilay toetra ny ray aman-dreny. Tadio tsara fa mamotika ny ho avin'ny zanakareo a ianareo noho izay toetra ratsy izay. Izany ny atao hoe toetra ratsy. Dia atoroko anareo androany inona izany a no tokony atao a mba ahatonga an'ilay zanakareo a mba hay hanitsy ny diany rehefa ratr'izay. Raha ohatra ka natsipin'ilay zazakely teo ilay izy a ka vaky dia nataon'ny ray aman-dreny voalohany indrindra manome koraja anazy. Ah, aoka izao akia, aza manantona io a, manjary vasi vaky mandeha rantongotra ilahy fa aza manantona io, mandeha rantongotra indrindra aza manantona io. Amin'ny manaraka rehefa mitondra vera dia entina moramora dia apetraka moramora amin'ny toerana ary a dia tsy mahazo mijerijery olona. Dia amin'ny manaraka indrindra ohatra ka hoe mbola mamaky vera dia mahazo kapokapa kapohan'ny eny a kapohan'ny dady. Ah, izay! Dia tsy maintsy anaiky izy enineny a. Izany a, dia endry tsara amin'izay a, enineny a. Jerevinareo tsara fa amin'izay fotoana izay ny zanakareo a dia manana courage, manana fanatena, manana fahaleovantena. Ah, tena anao amin'izay amin'izay ako a, tena tsy azerako ainga ty fa hoentiko tsara ohatra n'izao ty amin'izay mba tsy latsaka intsony. Izay ilay atao hoe fianarana. Alaina ohatra anankiray ndraiky ohatra rehefa manomboka miala saka ny zanakareo vavy ohatra. Dia misy fety any am-pianarana naman rehetrarehetra mandeha daholy dia izy rery ny tsy avelanareo fa tsy maintsy hoe tsy mahazo mandeha. Inona ilay ankalakely any? Kiala tsy saintifika, inona ilay tenany e? Angena manao raharaha ato an-trano? Neniko moa tsy mamela, tsy mila mandehandeha any ndry, mandany vola. Tsy inona tsisy tokony mandehandeha any andreny? Nefa ilay zanakareo mahafantatra fa manam-bola anareo mivady. Raha ohatra moa ka hoe tena sahirana tokoa nareo tsy maintsy mahafantatra nge ny zanakareo hoe tsy manana ny tsy ampinareo. Fa raha fantatra zanakareo manam-bola ianareo nefa terenareo tsy andeha ilay zanaka amin'izay fotoana izay izy dia tsy maintsy harary fo aloha voalohany indrindra. Malahelo izy a hoe fa maninona izy ny tsy avelan-dasa. Fetreretina hoe tsy tianareo ray aman-dreny ny zanany. Amin'izay fotoana izay izy dia lasa mankahala anareo a. Nefa raha ny tokony ho izy dia mila manazava tsara amin'ny antsipirihany ianareo ray aman-dreny. Inona ny antony tsy hamelanareo anazy? Zanaka vavy izy izao akia mipetrandry eto a dia ho azavainay miana izay mivady ny antony tsy hamelanay andry. Antony a dia ndre efa vehivavy lehibe a efa maniry nono a efa maniry volo a anao fety ianareo miaraka mpiara-mianatra aminareo any a. Matahotra raha ohatra ka hoe miaraka amin'ny namanareo andry tsy maintsy misy kôty a tsy maintsy hoentin'ny lehilahy andry andry any angambony any dia hilely dia ho bevoka. Dia manjary menatra izay ray aman-dreny hoe tsy nahatafita andry tianay ho tafitany andry mba ho afaka fianarana mba reharehan'ny tokantrano mba reharehan'ny gasikara. Aza vao mazava amin'ny zanakareo tsara izany ary ho hitanareo tsara fa tsy maintsy ho tonga saina izy avy eo ohatrany marina tokoa ilay tenenin'ny dada sinena. Anjarana avy eo mampiasa saina. Mieritreritra ianareo ray aman-dreny hoe zazakely etoko ve dia tokony hahalala izany resaka lely izany. Aleo azava tsara ao anatin'ny sainareo ray aman-dreny a fa manomboka kilasy fahaenina sixième dia ianarana any am-pianarana ny atao hoe lely. Mahazo mandeha maka any am-pianarana ianareo tsy haiko raha hoe niditra tany am-pianarana ianareo na tsy fa ianarana any izany. Ny fanisana andro, ny fihaonan-tsiry lahy, fihaonan-tsiry vavy, ohatrany ahoana ny fiainan'ny tsiry vavy rehefa tafidy ny fiainan'ny tsiry lahy rehefa ao anatin'ny kibo-tranonjaza zao. Enarina ny ampianarana nge izany e. Koa maninona rehefa azavaina fotsiny rehefa hoe miteny direkta dia lasa menatra ianareo ray aman-dreny. Ary ianareo ray aman-dreny nge matoa niteraka an'io zaza io dia sitraponareo nge nampahatonga ilay zazakely e.
Dia izay mampatonga an'ilay tanora malagasy lasa mivoana satria izy mbola tsy ao anatin'ilay fahalalana dia lasa malasa mandray vilana izy noho ilay ataonareo ray aman-dreny. Dia mahaiza miresaka mahitsy tsisy maharatsy an'izany satria lalam-piainana izany. Nankamaroan'ny ray aman-dreny malagasy rehetra dia nidona amin'ny poteau daholo hiditra tao amin'ny tokantrano. Accident ozy moa izany ilay fitenena. Bevoka tampoka madama dia tsy maintsy mivady. Dia izay ilay atahoranareo ray aman-dreny hoe hanao ohatra izay ilay ankizy. Dia mba hisoroana an'izay loza izay dia mba mila tsorina aminazy ny marina. Tsisy maharatsy an'izany fa lalam-piainana izany. Rehefa zavainareo mazava amin'ny zanakareo ny zavatra misy a dia tsy maintsy eo foana ilay courage ananany. Lasa manana tanjaka izy, lasa manana hery izy, lasa manana fahasahiana izy hoe tena ohatran'ny tsy mety marina kay, ohatran'ny matahotra marina, andeha hamita fianarana tokoa kay, tsy mety ilay izy. Lasa ao anatiny. Ilain'ny ankizy anie izany hoe courage avy amin'ny ray aman-dreny izany e. Ilain'ny ankizy izany. Raha ohatra hoe andeha hanao fanadinana ny ankizy a ka fanampiam-pona ny azony avy ao an-trano a mahazo mpavararaka izy. Tsisy hifantoka amina zany mihitsy izany atao hoe fa lesona izany fanadinana fa tsy maintsy azo zero izy. Fa raha mahazo courage avy aminareo ray aman-dreny izy, ay nandrahoako sakafo tsara beky indre a, ay courage akeo fa andeha hanao fanadinana indre a, mahazo bisobiso amin'ny neny aloha ke a, andaoko indre a tery neny a. Raha izay nataonareo ray aman-dreny loka dia faly be nge izy e. Raha ohatra izy ka faragidany a tamin'ny nianatra tonga dia ho gaga ianareo ray aman-dreny fa tonga dia nahazo première. Voninahitra ho anareo ray aman-dreny nge izany e. Noho izany mahaiza miresaka mahitsy amin'ny zanaka. Tsy misy maharatsy an'izany fa lalam-piainana izany andalovantsika olombelona. Lasa manana fahasahiana ny zanakareo amin'izay fotoana izay satria raha ho fanampiam-pona sy fanambaniana lava ny ataonareo amin'ny zanakareo na izy te hivoatra lasa menatra lasa matahotra tsy mety aminahy. Raha ohatra izao misy lehilahy hoe te handeha kôtsy sipa dia zatra izy efa kenakenainy mama ao an-trano tsy makany lafa izao lesy io a tsy mahazo mandeha any a. Mahalehilahy ny lehilahy dia mila tsy maintsy hoe avelanao izay sitrapony izy satria tsy inona izay nge mahalehilahy anazy e. Tsy mila giazana be ao an-trano izy komanina izy no azony indrindra moa fa ny renim-pianakaviana rehefa manana zanaka lahy izy a dia ampetaina be ilay lehilahy. Tadidio tsara fa tsy ho lasa ho lehilahy lehibe izy ratr'izay lasa menatra lava dia nitehitra ny mamanay. Avy eo izy rehefa lasa pelaka eo lasa sarim-bavy dia eo indrindra vao gaga hoe lasa sarim-bavy ilay zanaka. Ilay fitazanana eny anazy koa nge no mampatonga izany e. Aleo fa mbola ampiako video momba an'izay ihany koa dia amin'izay mba hahafantatra ny ray aman-dreny. Ny fampianarana ny ankizy a dia miainga vao an-tokantrano. Mahaiza mitsotra marina amin'ny ankizy a mba handinihana ilay izy. Mampatonga ny ankizy dia mirona lava mandeha manao sipaingana nge tsy ampy fitiavana atao an-trano e. Ny atao an-trano ny voalohany fanalahy hety voaloha izay vao ny any ivelany. Ka izay ny courage omen'ny ray aman-dreny a dia ilain'ny ankizy amin'izay izy lasa matanjaka. Dia mba mila teny mamy sy teny mpitiavana ny ankizy a. Dia amin'izay izy mba manana courage. Raha ohatra izao misy lehilahy ka mba te hikôtsy sipa lasa menatra izy satria tsy inona ilay voabebo foana ao an-trano dia matahotra koa izy hoe tena raha manambady an'ity sipa ity aho izany dia mety hanao ohatra lasa mamanay koa izy le tena matahotra izany. Dia inona mampalahelo. Dia izay mila manova famindra ianareo ray aman-dreny ary indrindra fa ny tanora malagasy izay mahita an'ity video ity. Tsy maintsy hanambady ianareo a dia fadio a ny manampempo zanaka. Izay ilay izy. Omeo courage foana ny zanaka na dia hoe tsy nety ary ilay nataony. Afaka manitsy miadana ianareo. Amin'izay izy lasa miha matanjaka manana fahalalana. Raha ohatra hoe manao zavatra anankiray izy dia hoe ah tsy mety ho tatiana voaka anazy tsy mahay ninina. Marary ny any anaty fony any fa tsy hitena anareo ray aman-dreny mosety nytenenenay an'izany. Marary any anatiny na mitomany anaty mihitsy izy na na tsy izy modimodina ary ambadika ary amin'ny efitrano ilay ndray dia any izy mitomany kokoko. Izay any ilay tsy fahampiany fifampiresahany ray aman-dreny zanaka e. Nefinareo ray trano ao ihany miainga vao toko an-trano a ny fahombiazana dia ny ray aman-dreny no fitaratra voalohany. Amin'izay afaka tsara ny anatry ny ankizy ratr'izay izy rehefa manana tokantrano. Ambon'izay koa izy nge raha ohatra ka hoe tsy miadana ao an-trano. Raha ohatra izy ka te hanana fiainana anao anaty tokantrano na matahotra sy menatra izy nandeha na hoe hiaraka amin'ny vehivavy hafa miaraka aminazy ohatra ilay lehilahy dia menatra izy matahotra sao dia tsy tiany sao dia sao dia sao dia izay foana ny ao anatin'ny saina.
dia anareo ray aman-dreny mila manova fanuitra manomboka androany manome courage ny zanakareo rehefa latsaka anaty lavaka izy. De zay raha misy fantanina apetrao commentaire raha ohatra ka hoe tsy tianareo hoe de apetrao any anatin'ny message privé atsika any. Zay vao mandra-piona.